Dia ny fandaharana mety eo indray no mitsidika ny tokantranonao amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahaba tompoko. Ahitana fidinany kely ny maripana ho an'ny rahampitso noho ny hamafin'ny alizay izay handrafitra ny toetry ny androntsika moa izany amin'ny ankapobeany. Raha ho an'ny rahampitso maraina ary dia ho avy ny orana ny any Sambava, Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny. Hanao endrika tandrifin-drahona izy any aty amin'ny morontsirak'i Menabe aty, ny Amazo izay ihany koa ny Atsimo Atsinanana sy Ny any Taolagnaro any, anjombona kosa ny andro amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny raha toa ka somary andrahona izy ny any amin'iny atsinanan'i Sofia iny. Sisan'izay dia ho maina ny andro. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mitohy hanorana hatrany ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo iny, hahazo orana tandrifin-drahona Mety ho arahin-kotroka kosa ny aty Nosy Be Sambirano. Mahazo an'izany ihany koa ny any andrefan'i Sofia iny, ny aty Melaky, Menabe, Bongolava, Itasy ary Vakinakaratra. Andrahona na andrahona vitsy ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ny maripana tombanana ambany indrindra ho an'ny rahampitso dia 16 degré celsius hitantsika aty Analamanga sy Vakinakaratra. Ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 35 degré celsius hitantsika aty amin'ny manodidina ny Toliara aty. Ny eto afovoan-tany dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius eo ho eo. Hivoaka ivelan'i Madagasikara ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireto tanàna vitsivitsy ireto e! I Balikabega, Bemasoandro, any Paris sy Milan ary Johannesburg. Torak'izany ihany koa ny any La Réunion. Azo orana tandrifindrahona kosa ny any Nairobi, Bangkok ary Maurice sy Comores. Andrahondrahona eo ny andro ny any Seychelles. Dia izay indray ary no mamarana ny fotoanantsika e! Ankasitrahana feno ianao nanaraka ny fandaharana. Veloma tompoko!